Que les opérateurs de ce pays, qu'ils retrouvent bien leur place. Je pense bien, vous pensez aussi, monsieur le président. J'ai bien apprécié votre CV à la télé, les opérateurs, les intellectuels et tout le peuple malgache vous soutiendront. N'oublions pas aussi les quelques personnalités qui se sont engagées à fond pour soutenir la campagne. Our last words to say we love you, President. That we love you, that we love you, that we love you. Mr. President, you are the leader of the Fourth Republican. We are proud of you, Mr. President. Let's go together. Never go fast alone. We'll go with us, we go forever and so far, Mr. President. And Madagascar will be the greater Thailand, who will be the nicest in the world. You should be the leader of this beautiful country. It should be the best country in the world. Sinosa azafady ny vahoaka malagasy, tokony mandroso ny firenentsika iediny elilajony mampianina o mandeha vita be feno sakafo, feno vanipanina, feno bonbon coco avy amin'ny Sainte Marie tonga ko avy Tulearo mitondra zavatra maro be. Mafinaritra be ity lalaotsika androany. Manantena izahay, monsieur le président, ho adinotsika ny tantara zay lasa tany arina tany, kanefa tsy azo adino ny tantarany firenetsika mandroso. Tapitra teo ny krizy mangirifiry. Merci, merci. Allez, tout le monde ensemble. Merci, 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 monsieur le président. Merci, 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 monsieur le merci. Sautez. Saotra tamin'ny rahalany teo a etaeta avy aty amin'ny fony satria zay misaotra ere, misaotra ere ka misaotra e, misaotra ere, misaotra e, misaotra ere, misaotra e, misaotra ere, misaotra e, so oh président e, natsonao zay niany e, ny sakafo sy voky, nanao fety tsara, kanjo tsy mety nivoaka ny résultat e, 53%, 53%, 53%, 53%, ka misaotra e, misaotra ere, misaotra e. Misy tanindrazako zay navelan'ny razako, Afrika irako, i Madagasikarako, ny ranomasina rovalamary ary fifo rehetra tsy ampy zanaka i Malagasy miaraka nosy tanindrazako zay navelan'ny razako, Afrikanao irako, i Madagasikarako, ny ranomasina no valam-pary. Mandrefy ny foko rehetry mifankatia, tsy hampisaraka ny Malagasy miaraka. Madagasikara ho an'ny Malagasy, Malagasy kosa ho an'i Madagasikara. On peut s'aimer autant que l'on s'est trahi à l'infini. Je t'aime à l'infini. Tsy takona fenina intsony fa dia misy koa ny kere. Na ho avadibadikitsika fa ahoana ny fitenenana an'izay kere izay dia amin'ny ankapobeny izay tsy fahampian-tsakafo ny dikany amin'iny faritra atsimo iny, tsy fahampian'ny rano sy ny sisa sy ny sisa. Inona moa no voatery hanamarihantsika an'izay vaovao izay? Ny hanamarihantsika an'izay vaovao izay dia faran'izay tsotra ary tena tsotra mihitsy. Raha nihazo an'iny faritra atsimon'ny Nosy iny Andriamatoa Andry Rajoelina, nitondra izay amin'ny fomba fiteny malagasy hoe izay tsirambin'ny tanana, voatsirambin'ny tanana, dia saika niteniteny foana mihitsy Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina, ary tsy hoe saika moa izany fa niteniteny foana mihitsy hoe tsy misy an'izany kere izany, tsy ilaina ny fanampiana tsotsotra hoentina izany. Resaka politika izany, tsisy iniana nataonao tamin'ny fotoan'andro. Tena ridicule hoy ny teny frantsay. Mbola maro ny fangatahanareo tao, ho lazainareo fa avy eo, fa izao, na izany ara ny fifankatiavantsika, malahelo izahay. Malahelo izahay rehefa ny sarin-drankizy avy aty amin'ny faritra Androy no aseho any amin'ny gazety, aseho hitan'izao tontolo izao fa dia matin'ny hanoanana ny olona any. F'angaha ny Prezida Rajaonarimampianina nahatonga an'izany? Ireo olona izay milaza an'izany, olona efa mba nitondra ihany, olona efa mba tao anatin'ny fitondram-panjakana ihany, fa inona no nataon'ireny nandritry ny 50 taona mahery? Tsy nisy nataon'ireny, mivezivezy fotsiny, mitondra vola kely, mitondra eau vive hozy ny chef de région teo. Fa maninona moa ny hoe aty amiko ny baolina fa nga tsy any amintsika rehetra ny baolina? Ny lalàna ange tsy natao ho an'ny filoham-pirenena e!